Raha toky isika izao maneho izay tena anatiny ao, na koa maritra mitsikin-jazira. Ho anareo tompon'andraikitra avy ao amin'ny Fitia, ianareo vahoaka eto amin'ny commune Talatamaty, ny président fokontany sy ireo mpikarakara samihafa, tsika mpiara-miasa rehetra eto amin'ny commune Talatamaty. Amin'ny anaran'ny commune Talatamaty no isaorako, iarahabako manokana atsika tonga eto amin'izao ora sy fotoana izao. Manaraka izany dia tonga eto ary eto havantsika ireto izay hitondra ny atao hoe anjara birikiny amin'izao fahaseranana mandalo eto amin'ny firenena izao. Koa dia amin'ny anaran'ny commune Talatamaty no itondrako ny fisaorana feno mitafotafo ny tompon'andraikitra voalohany ao amin'izany association Fitia izany sy ianareo mpikambana rehetra izay tonga eto amin'izao fotoana izao. Marina fa raha ny resakitsika dia tsy nanisy resaka hoe avy aiza na avy aiza fa hoy aho fotsiny hoe rehefa mitondra fanomezana sy fanampiana eto amin'ny commune dia izahay ety amin'ny commune akory tsy tonga namana vao mavomavo ka dia faly miarahaba anareo sy misaotra anareo izay mendrika ho tia hafana be izay fahatongavanareo izay. Faly tokoa izay satria amin'ity izao fanomezana entinareo izao dia zavatra tonga dia mivadika sakafo ho an'ny vatana, ho an'ny saina ihany koa. Ny fanahy moa dia ny Tompo no hameno izany fa dia tena reraka tokoa raha ny vahoaka. Tsy hiteny aho hoe any Kavoky Kavonatry Fanomezana satria mahita vorona reto, mahita akoho, mahita lasopy legioma, tena sakafo ampy tsara, ampy otrikaina amin'ny vary, mbola mafana tsara izy izany ary mino aloha fa tsy diso anjara ben'ny tanàna ka dia misaotra mankasitraka anareo aho, honorable ny lany dia tongava amin'ny avo indrindra amin'izay eritreretina amin'izay zavatra atao fa ny tao-trano tsy vita samirery ary tsisy milokaloka itsika eto amin'ity fitondrana ny tany sy ny fanjakana ity fa vita tena rery fa dia tokony hifanome tanana ary ny zavatra toy izao no tokony hampirisihana ny tsirairay avy ka dia mankasitraka mankatelina misaotra tompokolahy misaotra tompovavy. Araka izany moa tompoko dia tonga eto izahay avy ao amin'ny association Fitia hitondra ny anjara birikinay amin'ny fifampitsinjovan'ny samy Malagasy. Dia hita tety izany araka ny fidinana ifotony tety fa misy ny ireo traboina noho ny voina voajanahary. Toerana faha-15 izao nareo no hotsidihanay dia hanomezanay fanomezana vary sy laoka dia koba aina ho an'ny ankizy madinika. Ho tonga nofo dia maniry soa ho an'ny rehetra rehetra. Dia misaotra indrindra tompoko. Rasoloarilala Odette. Zay ny asiana an'le any. Maim-bahoaka dia Mitady sachet. Raha toky isika izao maneho izay tena anatiny ao, na koa maritra mitsikin-jazira.